hita fa mbola vonina mamadibadika ny telefonina anao na zay afahana manaraka an'ity a ka dia miraro soanao tanteraka izay a ary miraro soanao koa dia n'izao fotoana izao a izay afahanao manaraka ity a fampianarana ity indray. Ny lohahevitra aloha resako voalohany a, inona ny tranga eo am-baravarany lanitra? Zay zany ny lohahevitra mba hovavako aminao indray zany ity fotoana ity a, inona no hitranga eo am-baravarany lanitra? Satria raha tonga ao amin'ny hôpitaly ianao na ao amin'ny toerana fitsaboana nify ohatra, dia fa ampoizinao sahady ny zavatra horenao sy ny zavatra ho hitanao ao amin'izany toerana zany. Raha tonga any amin'ny toerana famonoana biby ianao na ohatra hoe abattoir ozy-tsika, mbola ty lavidavitra ty ianao dia fa fatapatatao sahady hoe inona no mitranga na inona no mitranga ato amin'ity toerana ity. Raha tonga ao an-tsena moa ianao dia fa fantatrao ihany koa, tonga any amin'ny toerana fivarotan-kena ianao dia fatapatatao ny feo mety hoeninao any zavatra ho hitanao any raha tonga any amin'ny toerana fivarotana anana ianao na ireo zavatra isan-karazany dia mafantatrao ihany koa zavatra mety ho hitanao sy hoeninao any amin'ireny toerana ireny. Fa raha mieritreritra kosa ianao ka ho any an-danitra na mba mieritreritra inona marina reny zavatra mitranga eo amin'izany varavarany lanitra zany. Misy manko misy olona manao hira fiderana hoe ao amin'ny varavarany lanitra, fa ndao resadretsantsika ny zavatra hitranga. Ndao amaky baiboly tsika ity am-piandohana dia ny Lioka 3:20 andininy 3:20 ka hatramin'ny 8:20 ny vakitsika voalohany. Lioka 3:20 andininy 3:20 ka hatramin'ny andininy 9:20. Io andininy tsoratra io dia mbola mitovitovy ihany koa amin'izay mitranga any amin'ny Matthieu 7 andininy 2:20 ka hatramin'ny 3:20. Ndao aro vakitsika ilay izy. Andininy 3:20 vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Dia hoy ny anankiray taminy, tompoko moa vitsy va novonjena. Ary izy tamin'ny olona voalohany eo dia hoe andininy 4:20, misese hiditra varavarana ety ianareo fa hoy izao aminareo, maro mitady hiditra fa tsy ho afaka. Rehefa mitsangana ny tompotrano ka manidiny varavarana ary anareo mijanony ao anatrano mandondona ny varavarana ka manao hoe tompoko voay izahay, dia maly izy ka hanao aminareo hoe tsy fantatro navitaiza ianareo. Ary amin'izay ianareo dia hanao hoe nihinana sirosoro teo anaty ianao zahay ary nampianatra teny an-dalambenay ianao. Fa izy teny hoe lazaiko aminareo tsy fantatro navitaiza ianareo. Miala amiko ianareo rehetra mpanao meloka. Any no isy ny fitomanina sy ny fikitroanify raha mahita ny Abrahama sy Isaka sy Jakoba ary ny mpaminany rehetra eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianareo, fa ny tenanareo kosa dia voaroaka any ivelany. Raha tarafitsika kely amin'ny alalan'io zavatra mitranga io na io zavatra mivakitsika io zany zavatra hitrangany amin'izany varavarany lanitra zany, misy karazan-javatra maro. Voalohany aloha hiteny Jesosy ary miteny izy eo amin'ny 10:20, misese hiditra varavarana ety zay ny feo anankiray eny. Zany hoe misy karazana antokony olona sasany na hafa zany hitenenan'i Jesosy hoe misese hiditra varavarana ety. Satria raha jerenao le eo amin'ny andininy 4:20 amin'ny tapany ambany dia milatsaka hoe maro ny mitady hiditra. Zany hoe raha alaina sary an-tsaina zany dia misy fifanosena zany eo. Ianao tsy haiko rehefa mba tratran'le niandro taxi be dia fatapatatrao ka mba efa harivariva ny andro dia fatapatatrao io ny taxi be faraparany any. Dia manahoana ny fahitanao an'ireo olona zay samy te hiditra ao anatin'io taxi be io mifanesika. Dia tsy an-daniny moa ny reseverana ny mpanampy ny mpamily miteny hoe mantsoa ny aloloany. Dia mety hoenao ihany koa ny feo mikirioka ny polisy communale, mitsioka koa izy. Dia henonao ihany koa ny feo firondrona ny taxi be io, mandrosondroso tsikelikely eo. Fa ny olona atsy amin'ny fotoana io misesika samy te hiditra ao anatin'izany taxi be zany. Io ny zavatra mitranga eo. Sasany misesika te hiditra, sasany
eo ambany andray de ozy ny baiboly hoe miteny ray sasany hoe voay izahay ary miteny ray jesosy amin'io fotoany hoe tsy fantatry nareo navitaiza de io resaka mifamalyvaly io miampy andreo karazana fifanosiana maro no mitrango eo amaravarany lana zany hoe eo amaravarany lana zany raha jerentsika io tsy de hoe toerana tena milamina be eo tsy hoe miadany ianao rehefa tonga eo amaravarany lanitra fa misy an'ireo olona zay ho tonga eo amaravarany lanitra angamba am'izany fotoany zany no diso fanantenana tanteraka misy rehefa feno le sezan'le taxi be de ozy le receveur hoe andao am'izay de eo ianao mijanona eo mangasiasy ny tomobile lasa ianao tavela eo zany hoe tsy tafiditra ianao zany de misy kosa reo mba tafiditra ihany fa kaba ny kiraviravy am'ireny taxi be reny de teo le nisy olana namary teny zay ny faninana sisoto teo anatry anao ary ianao ny ampianarteny an-dalambenay de mbola namany ray mitompo avy eo ambady teo hoe tsy fantatro ianareo lazaiko aminareo fa tsy fantatro nareo navitaiza mela amiko ianareo mpanao meloka ary hoy ny tompo tamin'ny farany hoe nanazavany baiboly hoe any amin'io toerana io zay tafala teo amin'io varavaran'ny lanitra io ka nifanozy tamin'le teniny jesosy hoe tsy fantatro ianareo fa mela amiko ianareo mpanao meloka tozy ny baiboly hoe ireny olona reny avy tonga de nivantana ho any amin'ny fitomanina sy ny fikotronify araka ny voalazany soratra masiny eo zany hoe raha tonga eo baravaran'ny lanitra angamby ianao ndray andro any anisany feo manahoana ny irinao hoeny tia andrean'le feon'i jesosy hoe misesea hiditra ny varavarany ianareo ve sa le andrean'ny feon'i jesosy hoe mela amiko ianareo mpanao meloka tsy fantatro ianareo navitaiza mela amiko ianareo ka rehefa tonga eo baravaran'ny lanitra ianao tompo karazana feo manahoana no mba tianao hoeny izany nefa tompoka azadino fa tsy hoe ianao eo ambaravaran'ny lanitra vo iomana am'izany fa am'izao fotoany zao zay mbola tsy tonga any amin'ny toeran'io ianao tsy tonga any amin'ny toeran'io isika de fa ilaina amitsika miomana sahady fa tsy hoe misy olona sasany rehefa tonga eo am'raony lanitra jesosy zay zahay vo ibebaka rehefa tonga eo am'raony lanitra jesosy zay vo anao an'ity nanao an'ry fa hoy ao aminao hoe ianao zany ny anisan'le olona iala amin'nalahelo iala ny fahadisom-panantenana teo anatrehan'ny tompo satria ny teniny jesosy farany hoeninao de hoe tsy fantatro ianao navitaiza mela amiko ianareo rehetra mpanao meloka io fampianarana io ihany koa de tiana porofona aminao na tiana porofon'ny baiboly aminao hoe tsy ampy fotsiny hoe re olona le mihinana sy misotro na de ataotsika zao hoe tamin'ny anaran'i jesosy nanaovana an'izany fihinanana sy fisotrony zany tsy ampy fotsiny ane re olona le hoe mandre tenin'andriamanitra na mandre mpitorotegnany amin'ny fahita lavitra na ny fampelezam-peo ianao tsy ampy fotsiny ane re olona le hoe mieniny tenin'andriamanitra any anatin'ny taxi be satria ihany ndraindray mba misy mandefa an'izany any reo mpamily tsy reny ny ampy hitenenana hoe sokafy ary ny varavaran'ny lanitra fa vonina hiditra ao satria za lefa ninana sy nitsotro teo anatrianao mpivavaky zany re olo reo zay lefa ianao ara iaminay nitoriteny sy nampianary teny an-dalambenay ianao ne tahaka an'izao ary amin'ny matio koa moa izy de miteny hoe zay nery tompo efa naminany tamin'ny anaranao zay efa namoaka demoni tamin'ny anaranao zay efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao ka nahoana ary zay ny tsy sokafany de ny valiteny hitovizana de hoe tsy fantatro ianareo navitaiza mela amiko ianareo rehetra mpanao meloka ka androany oa de miteny aminao sahady miomana de nyzao raha ianao hieritreritra nde taxi be zany nandeha fiaramanidina tsy hoe eo ambaravaran'ny fiaramanidina na eo ambaravaran'ny garan'ny fiaramanidina ianao vo eo ianao vo isavan'ny posinao hoe misy vola ve ty sa tsisy vola tsy hoe rehefa tonga eo ambaravaran'ny taxi be anao vo isavan'ny posinao de hoe misy sa tsy misy fa rehefa fantatrao hoe andeha fiaramanidina ianao ny sasiny am'ireny ny anakamarony teny ara de zao azonao vodina alohany ny taratasy fahazaon-dalanao miakatra na mandeha am'ireny fiaramanidiny reny ary amin'ny taxi be rehefa tonga eo anao ka mitaky ny saran-dalanao ny mpanampin'ny mpamily de moramora aminao misava ny poketranao
na mikaroka ny paosinao dia manome fa tsy eo ianao vo hisavatra fa dia mody gaga ianao ay vo tsisy vola akory any paosinao a tsisy ninina akory any paosinao a dia tahaka an'izany reto olona reto dia tsy gaga fa efa mba nisy fotoana sasany any nahita olona navoaka n'le mpanampiny mpamily na receveur taxibe navoaka ny ala tao anatin'izany taxibe zany satria tsy nisy volana dia niariary anatany paosiny olona io dia tsy maintsy navoaka ny ala teo a dia tamin'ny enatra tamin'ny fangasiasiana tamin'ny fahadisom-panatenana tamin'ny alahelo tamin'ny fahafahambaraka tamin'ny enatra no nivoahan'ireny olona reny niala avy ao anatin'izany taxibe ary zany tompoko taxibe zay mety hitondranao avy eo amin'ny joda ka tretsy amin'ny seminera ihany io kanefa rehefa tsy nanana an'le efa-jato kely iny ianao a dia sahan'io receveur io nandrokanao niala tao anatin'izany taxibe zany ka mainka ave raha lanitra ny eritreretinao raha fanjakan'Andriamanitra ny heverinao hanao ahoana ianao amin'izay fotoan'izay a rehefa eo ambaravarany lanitra ianao ka hiteny aminao Jesosy hoe tsy fantatro ianao navitaiza mena amiko ianareo rehetra mpanao meloka ka te hitsotra ny marina aminao a zany raha te moa ny lohevy ty fandarina zay ataonao teo inona ny marina tsy te hamitaka anao zay na dia tsy atao hoe tsy hivavaka ty aminay ary ianao tsy te hamitaka anao mihitsy a fa raha amin'izany fiaviany Jesosy amin'irao lanitra zany ianao ny voiomana dia malahelo milaza aminao fa ny teny farany hoeninao avy ao amin'i Jesosy dia hoe miala amiko ianareo rehetra mpanao meloka tsy matafiditra any an-danitra zany ny fihinanana sy fisotroana eo anatrehan'i Jesosy tsy matafiditra any an-danitra zany na firy alina na firy tapitrisa ny demonia navoakanao tsy matafiditra any an-danitra zany na inona asa lehibe efa nataonao na inona asa lehibe efa nataonao tsy matafiditra any an-danitra zany ny fanamarina tenantsika hoe efa nieniny tenin'Andriamanitra teny Kalamanjana tany amin'ny fahita lavitra tany amin'ny fampielezam-peo za tena miresaka aminao mahitsy tsy ahafahanao miditra fanjakan'Andriamanitra zany ka te hiresaka aminao hoe inona marina moa ny mitrangy eo ambaravaranyio lanitra io inona mitrangy anisan'io zavatra nresahantsika io a ka dia hoy atompoko hoe zavatra andrasantsika zao dia fotoana foy inona ndray moa ny famantarana zay fa tsy mitranga eto ambonin'ny tany amin'izao fotoan'izao taloha tsika dia naheno fa tany ampita tany any tamin'ny radio na tamin'ny fahita lavitra naheno hoe misy arety mandringany e misy ororo tany e misy an'ity e misy ady an-trano e misy famon'olona e inona amin'ireny ny tsy efa misy eto Madagasikara amin'izao andro enatsika zao ary indrindra amin'izao vanim-potoana zay enatsika kehitriny zao mandalo eto amintsika ny arety mandringana fa engany ianao mba tsy voaringana miaraka amin'izany mivavaka ho anao aho fa tiako resaha tsy miandrela tsony ary mino aho fa tsy hiandrela tsony a dia hitsoka ny trompetra ny anjelin'Andriamanitra araka ny voalazany amin'ny Tesalonianina voalohany toko efatra andimy enina ambin'ny folo sy ny fito ambin'ny folo milaza manao hoe fa ny tenan'ny tompo no hidina avy any an-danitra amin'ny fiantsoana sy ny feony arkanjely ary ny trompetran'Andriamanitra ka izay maty ao amin'ny Kristy no hitsangana aloha ary rehefa afaka izany dia isika tsy velona ka mbola mitoetra no karina iaraka aminy hoeny amin'ny rano hitsainan'ny tompo any amin'ny habakabaka dia ho any amin'ny tompo mandrakariva isika fa mario le fepetrany teneniny hoe isika zay velona ka mbola mitoetra isika zay velona ka mbola mitoetra tsy maintsy nisy fotoana zany na nisy andro nidiranao ary rehefa tafiditra ianao a dia mitoetra mipetraka tsy anisan'ireny le mivoaka sy miditra reny zany ianao fa raha Jesosy no antenainao raha ny fanjakan'ny lanitra ny antenainao rehefa tafiditra ao amin'ny fiangonana na tafiditra ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra ianao dia tsy le mivoaka sy miditra le mitsanga mitoetra milain'ny fanjakan'Andriamanitra fa ianao le mitoetra maharitra ianao le mitoetra maharitra izany no takina aminao tompoko lahy sy tompoko vavy ijery loha hevitra anankiray manaraka tsika raha heverina fa hoe mba sendra mba nomena fotoana isika ho tonga eo akaikin'i Jesosy inona reny fanapaha-kevitra raisinao androany amin'ny fotoana io raha androany ka mba hiteny aminao hoe mandalo ho tokantranonao Jesosy na miaona aminao eny an-dalana Jesosy na miaona aminao amin'ny toerana anankiray Jesosy inona reny fanapaha-kevitra ho raisinao
fa na dia ireo mpianatra reny ny tenen'ny baiboly eny amin'ny Matio 7:20 any rehefa tonga teo Jesosy teo ny baiboly hoe ny sasany natahotra, ny sasany nianana, ny sasany niankohaka. Ka raha tonga eo aminao ny tompo androany, ianao le anisany aninona raha tonga eo aminao Jesosy. Ireto misy tantara vitsivitsy ho dinidiniko aminao mandritra amin'ny fotoana fohy, satria ireto karazana tantara reto dia misy karazan-javatra maro nampiasain'Andriamanitra nitondrana ny olona teo akaikiny. Tsy haiko nazonao tsara zany hevitro zany. Misy karazan-javatra maro ao amin'ny baiboly zay nampiasain'Andriamanitra nitondrana ny olona anankiray na maromaro teo akaikiny. Anankiray amin'ireny any amin'ny Matio ao amin'ny Jauna 5:5 ka hatrary ambanimbany ery. Io dia miresaka momba n'le Betesda. Io Betesda io raha jerenao zany soratra masina zany dia nisy farihy anankiray zay tao. Dia araka ny lovatsofana sy ny zavatra enoen'ny olona teny ananonanina teny dia mihetsika ho ny rano amin'ny fotoana zay idinan'ny anjely avy any an-danitrany dia manakotaba ny rano io. Ka zay olona tafalatsaka voalohany ao anatin'io rano io amin'ny fotoana ietsehan'io dia sitrany amin'ny aretiny. Dia vokatry ny fahenon'ny olona zany amanjatony ny olona nandry natory nipetraka namididina zany rano ny Betesda zany. Dia voalazan'ny baiboly fa tsy haiko ngamba mba azoazonao an-tsaina fa izy zavatra zany. Tao ny maty ila, tao ny mandringa, tao ny jamba, tao ny malemy, tao koa ngamba ny boka, ny tangorona namididina ny terano ty. Inona ny atondia ozy ny baiboly? Miandry zay fietsehan'ny rano. Fa hatramin'ny fotoana namakinan'ny baiboly aloha tsy mbola nisy hita nisy olona ny jorovavolombelona ka nilaza hoe zany tafalatsaka tao anatin'ny rano tompo sitrana zao. Mbola tsisy an'izany raha mamaky ny baiboly ianao. Fa inona moa ny ray andro rehefa nitrangy zany tantara zany dia tonga teo Jesosy. Rehefa tonga teo Jesosy dia mario tsara nivantana nanolona ny lehilahy anankiray Jesosy. Dia ireo olona nisehoseho manana ny maizy azy teo amin'ny fiainana taokana io niseho. Nisehoseho manana ny maizy azy dia nanasa karazan'olona maro mba hiara sakafo isotro divay tamin'izy ireo satria nanao fampakaram-bady tamin'izany fotoana zany. Dia raha jerenao i Jauna 5:2 io dia mba anisany voasa tao Jesosy sy Maria ary ny mpianatra. Fa mario tsara raha jerenao Jesosy zany dia nevena tahaka ny olona saina rehetra ihany. Tsy olona tsy dia manana amin'ny maizy azy, mitangorongorona mifangaroaro amin'ny saram-babe-bahoaka eny, tahaka antsika le mba mamonjy fety reny. Arakaraka ny fomba fitafinao anie no misy olona mijery anao matetika sa tsy jeren'ny olona anao loatra. Fa Jesosy ngamba tsy haiko inona fitafiny tamin'izany, fa tsy dia nanaitra loatra. Tampoka teo anefa ritra tampoka ny divay, lany ny divay. Ny olona nasaina nefa mbola tsy ampiatrasany akory fa ny sotro sy ny hina, lany ny divay. Teo voasahirana, tabataba tesitero, afa baraka, hitranga ny fafambaraka, hiditra ny enatr'olona, sinsina sy ny sisa. Dia tao anatin'izay dia zao Maria dia nafantatra tara momba an'i Jesosy. Dia nandeha nanatina moramora an'i Jesosy Maria dia teny hoe lany ny divay, tsy manana divay intsony izy. Dia taorian'izay moa Maria dia niteny tamin'ireo mpianatry ny tompo hoe ataovy zay asainy ataonareo. Dia ozy ny baiboly hoe namina tombotsoa na dia nieritreritra fa mahavita tena azy ka tsy nieritreritra momba zay fivavahana, tsy nieritreritra momba zay hoe Jesosy kanefa azadino ry havana. So dia mba fotoana tokony hanatonana ho an'i Jesosy zao. So dia mba fotoana tokony hampahenatatsika ny masotsika hibanjina an'i Jesosy zao. Satria ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainanao, zavatra rehetra mombanao, na ny fahasalamanao, na ny tokantraminao, na ny fiolana misy eo amin'ny tokantraminao, mety tsy ho vita zay arena ananatsika ireny tompoko. Fa mino aho fa so dia mba fotoana anatonana ho an'i Jesosy ka anakiranao ny hoavinao aminy. Tamin'izay fotoana izay dia hoy Jesosy hoe feno rano ny siny e. Ireo sinireo ihany koa dia mbola endriky ny zavatra hafa ihany koa
efa tsy niorarahina efa nandritra amin'ny fotoana ela koa reo sy ny vato enin'ireo efa karakaina efa tsisy nahinana io dia tahaka ny fonao raha ny fonao tompoko lavitra an'Andriamanitra tsy misy zavatra afaka mba hampamandimandy anazy mety efa hitritra hivaky angamba noho ny karazan'olana miseho noho ny karazan-java-manahirana tonga dia tahaka an'izany reto sy ny vato eniny reto efa ely reo nefa nodanin'ny ainandro teo efa ely reo no tafian'ny orana sy ny zavatra isan-karazany teo mety efa vasobasoka mety efa tsisy lana azy tsony ary tsisy ny raharaha azy tsony kanefa Jesosy dia mbola nanana hevitra miheverana an'ireo tsy ny vato reto teo izy tamin'ireo mpianatra hoe feno irano ny tsy ny vato eniny hoy aho hoe na dia tsy norarahin'ny olona hatramin'izay ara ny fiainanao na dia tsy noheverina tsony ara ny fisianao dia minao fa ny tompo mbola manana hevitra heverana anao raha manapa-kevitra ianao manokatra ny fonao aminy misokatra ny danadana ny fony reto vato eniny reto sy ny vato eniny reto ary dia nametraka napidina ranotao ireo mpianatra mandra-pahafeno ary rehefa feno teo izy ny baiboly hoe tovozy amin'izao hoe Jesosy dia nanjary divay ny ranotao minao fa io fiainanao matsatso io fiainanao efa maina ny fiainana io fiainanao efa tsy hitanao zay anaovana ny fiainanao io enao fasahirana eo amin'ny fitadiavam-bolanao na zava-manodidina anao io raha mahita ny Jesosy anao ka mandray azy dia ho lasa isy fofona mahafinaritra indray fiainanao isy lokony mahafinaritra indray fiainanao ka hoe atompoko hoe aza miandro any ambaravarany lanitra ianao vao ioma fa raha fantatrao fa karakaina ny fonao androany ao manapa-hevitra Jesosy tia ianao ary manantenao fa mety ho hainao ny endriky reto tsy ny vato enina ireto ary ny anankiray ihany koa tantara anankiray ihany koa dia ireo mpianatry John ireto mpianatry John reto raha jerena ny baiboly dia olona fihirakirahana zay ny anjara toerana dia anaray makary dia anaray manao an'izao dia anaray manao an'ity anika na dia mba tany an-tranomaizina raha John dia mbola nihevitra fa hampiasa amin'reto olona reto ho irakiraka kanefa tamin'ity fotoana anankiray ty dia iraka anankiray zay nampanaoviny John fa zay tokony hitondra tombontsoa hitondra fahasoavana hitondra fanambinana hitondra famonjena ao an'reto mpianatry John reto tao an-tranomaiziny John dia any amin'ny matitoko faraika amby folo zany dia niantso an'ireo mpiavinga ianareo le rehetra dia analomba antanio le ranka io izy ve no andrasantsika sa mbola misy hafa dia satria reto olona reto fa efa miankina amin'ilay mahirakiraka azy dia efa tsy ampy fampiasa-tsaina ntsony hoe iraka tokony hitondra tombontsoa ane zany iraka tokony hitondra fahasoavana ane zany fa mieritreritra amin'ilay mahiraka azy dia rehefa tonga tany amin'i Jesosy teo akaiky iny Jesosy mihitsy afaka ny fampiresaka tamin'i Jesosy mihitsy fa dia tahaka le bolokilahy ho mamboatseva ozy ny fitenenana le iraka teny nataon'ny John ihany navery izy ireo tamin'i Jesosy hoe ianao ve onyle ho sa mbola hafa anao andrasanay vija irak'izay dia niteny tamin'i Jesosy izaho inona natongavanareo aty anefitra volotara ozonozonony rivotra va olona mitafy tsara va sinsisy dia nambarany tompo hoe raha olona mitafy tsara no tadiavinareo dia tsy aty amiko aty ny ahitana fa ny antranony mpanjaka any sinsisy Jesosy zany efa mba nanao dingana ihany nanokatra ny fony reto olona iraky John reto fa tsy nisokatra mihitsy ny fon'izy ireo mandra-pialan'izy ireo teo akaikin'ny John teo akaikin'ny Jesosy azafady ka tiako tenenina aminao ihany koa tonga eo anatrehan'ny tompo enao amin'ity fampianarany ity mahatsapa venao fa mety hitondra soanao ty fampianarany ity aza manao tahaka ny iraky John mba nipiako ihany le izy dia mba ino miseho teo dia inona mo fa hoy hoe raha mienatra amin'ny farany ianao dia tsy hodabataba sy nenina sy fa tsopanantenana no hiandry anao eny ambaravarany lanitra eny fa anisany hieno amin'ny fitenin'i Jesosy hoe misy ase hiditra varavarana ety fa tsy ianao le anisany hitenenan'i Jesosy hoe tsy fantatra ianao mila amiko ianareo mpanao meloko tsy izany no heninao rehefa tonga ambaravarany lanitra raha manararoatra ianao mba tsy ho tahaka an'ireto mpianatry John reto dia hoy hoe mahaiza manararoatra azo anao atao mihitsy ny mahay manararoatra ny fandalovan'i Jesosy eo akaikinao na ny fandalovanao eo akaikin'i Jesosy nisy tantara anankiray ihany koa jerentsika vehivavy anankiray raha tsy fitondran-tena tsy haiko na ianao angamba io vehivavy efa nikoizan'ny olona teo an-tanàna satria voalazan'ny baiboly fa mpijangajanga zany vehivavy zany dia zao ny zavatra nitranga amin'ny John toko fahavalo misy an'io tantara io John toko fahavalo any andininy fahafolo any ho any ary
rehefa azo olona tanana izy io tsy haiko efa nisy nitsikilo hoe azadiny fa ianao manao ratsy iny hoe misy nitsikilo hoe misy manarangarany fa raha zay ianao dia manatona an' Jesosy mba hifarana treo zany toetra anananao izany. Tsy rehefa tonga eo am' Jesosy ianao ka mibebaka amin'ny fahotanao dia anana anjara toerana ao aminy ianao rehefa tonga eo am-baravaran'ny lanitra io tadidiny ianao ho fantany ianao ity le vehivavy, ity le vehivavy ratsy fitondran-tena, ity le lehilahy ratsy fitondran-tena. Fa rehefa mahay manao fanapahan-kevitra tsara sy manararoatra ianao, ity vehivavy ity mario tsara fa nitangorona amin'ny olona izy, olona marobe no nitondra azy, tsy haiko na lehilahy io na vehivavy io fa dia tsy haiko na nifatorana ny tanany, nifatorana tao aoriana dia niorakorana avy aoriana ao, na savoritaka ny volony, nefa rovitra ny akanjony dia miorakoraka avy aoriana ao ny olona hitady an' Jesosy hitondrana an'ity vehivavy ity. Nentina anatona an' Jesosy. Dia volazan'ny Baiboly fa zao ny fiampakany hoe ity vehivavy ity dia azonay olona tanana jangajanga ahoana ny hevitra ao, any an-damosiny izy ireo any anatin'ny arony any anatin'ny goniny any efa misy karazam-bato maro isan-karazany, ary ao an-tsain'ireto olona reto dia efa voatoraky ny vato io vehivavy io ao an-tsainy. Azadiny fa ianao manao ratsy io ao an-tsain'ny olona ianao efa voatora-bato sady, ao an-tsain'ny olona ianao efa tena potipotika ny fiainanao, fa hoia hoe mandalo amin'ny fiainanao Jesosy amin'ny alalan'ity fampianaran'ity. Raha zany eo amin'ny toerana misy ianao androany anapa-kevitra anatona an' Jesosy ka hoia tompoko manapa-hevitry fa ozy ny Baiboly tsy niteny Jesosy fa niodrika amin'ny tany. Malahelo anao Jesosy, io toetranao io fitondran-tenanao io maizy anao io olanao io fahasahirananao io, malahelo anao ne Jesosy fa tsy hita zay atao anao satria tsy mety manokatra ny fonao aminy ianao. Io ianao manana olana sy zava-manahirany isan-karazany io ane, malahelo anao Jesosy fa tsy hita zay atao amin'ny mombanao. Ty vehivavy ity dia raha ny tena marina fahafambaraka ao an'i Jesosy ny natokaviny vehivavy teo kanefa kosa lalana ny sokatra ho ty vehivavy ity zany. Nanotratra tamin'ny tany Jesosy dia teny hoe aoka zay tsy nanota taminareo no hitora-bato azy. Io mbola tahaka ny tenin'ny Jesosy tamin'ny mpianatra Jauna ihany, izah inona ny atokavanareo ty anevitra, izah inona ny atokavanareo ty anevitra. Dia nitany tamin'ireo olona koa Jesosy hoe zay tsy nanota taminareo no ka hitora-bato azy. Ny olona moa manana fahatsiarovan-tena, iza moa tsy nanota, iza moa tsy meloka, fa vao nandray zany ny olona rehetrarehetra teo nalatsaka moramora le vato tany an-tanan'izy ireo, nararaka moramora teo le vato efa nangonina tany anaty harona sy ny gonin'izy ireo dia lasa nitsaitsaika ny ala. Dia tamin'ny farany nitraka Jesosy dia nahita fa ivehivavy ireriny teo akaiky. Tombotsoa anao ny tonga eo amin'i Jesosy tompoko, ka na inona fahazaran-dratsinao, na inona fahotanao dia hiteny aminao ao tompoko hoe efa eo akaiky ny tompo ianao. Zao fampianarana zao raha manaiky ianao dia te hitondranao eo akaikin'i Jesosy, te hitondranao hiaiky ny fahotanao. Dia hoy ny tompo taminy, aiza izy ireny raha vehivavy, moa tsy nisy tanameloko anao va? Dia hoy ny tompo, tsy nisy tompo. Dia hoy Jesosy taminy hoe za koa tsy manameloko anao honeny anao malahelo anao mangoraka anao fa te hiteny aminao hoe rehefa tsapanao fa tsy navitananao na inona na inona taminao izy ireny no nifahatongavanao teto akaikiko, za kosa tsy hanameloko anao fa zao andao hifanaikytsika amin'izao sisy zao dia aza manota intsony. Dia hoe atompoko raha mahita an'i Jesosy ianao dia tsy ho teny fandrahonana no azonao, tsy ho teny famonjonana no azonao, tsy ho teny fampangorohoroana no azonao, fa te hiteny aminao moramora Jesosy hoe za koa tsy manameloko anao. Rehefa mibebaka amin'ny fahotanao ianao, za koa tsy hanameloko anao. Rehefa manaiky atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ianao, za koa tsy hanameloko anao. Za tompo dia tsy hanameloko anao tahaka an'i Jesosy ihany koa. Ary ao amin'ny io liko io dia zao ny tenin'i Jesosy taminy hoe rehefa nitraka Jesosy dia hoy izy taminy raha vehivavy aizy reny tsisy nanameloko anao va? Dia ary hoy izy tsy nisy tompo. Dia hoy Jesosy za koa tsy manameloko anao, mandehana ary amin'izao sisy zao dia aza manota intsony. Takan'io ihany koa ny any amin'ny liko atoko fahatelo amby roapolo any andininy roa amby efapolo. Ary hoy izy Jesosy eo tsarovy aho rehefa mbe any fanjakanao ianao. Tantaran'izy indray moa zavatra resantsika manaraka eto, tantaran'le jiolahy anankiray. Ty jiolahy ty tompoko matoa nikuizana tonga teo amin'ny hazo fijaliana, efa nikuizana teo an-tanàna. Angamba koa ianao mihaino an'izao tantara zao, zao fampianarana zao, efa ikuizan'ny olona eo amin'ny tanàna misy ianao, efa ikuizan'ny olona eo amin'ny mpiara-miasa aminao, efa ikuizan'ny olona amin'ny mpiray varotra aminao, efa ikuizan'ny olona amin'ny zavatra isan-karazany. Farany aza miandry nefa ho any ambonin'ny hazo fijaliana ianao vao tonga saina. Aza miandry any amponja any, any ambalatavoangy any, any amin'ny tranomaizana ianao vao tonga saina. Fa dia mbola tsy any ianao
raha mba tianao ny ahen'ny feon'i Jesosy hoe eo am-baravarany lanitra manao hoe misy esehitra varavarana ety, androany ianao dia efa mila manapa-kevitra, androany ianao dia efa mila mibebaka amin'ny fahotanao. Ity lehilahy ity dia zao tombontsoa manokana ary ngamba tsy misy tombontsoa mihoatra noho izany ntsony hatramin'izay natany tany, ary tsy haiko ianao ngamba mbola iangaran'Andriamanitra ka mety omeny tombontsoa tahaka an'izany. Nomboana teo amin'ny fijaliana izy roa lahy, dia tampotampoka teo iny nisy olona anankiray koa nentina avy any, nentina miaramila romanina, dia nomboany tamin'ny fijaliana dia zao natsatony teo anelanelan'izy mirahalahy jiolahy io olona anankiray io, tsy iza io fa Jesosy. Azadiny fa Jesosy mahatsapa ny fangiry firena zay mampangiry firenao. Ary voalazan'ny Baiboly fa ny anankiray tamin'ireo jiolahy ireo dia nafantatra ny Jesosy, dia lasa miteniteny teo hoe raha zanak'Andriamanitra marina ianao, vonjeo tenanao dia mavonjeo koa zahay. Angamo zany ny fomba fahana manatona amin'ny Jesosy. Fa le anankiray kosa dia zao no ararotiny rehefa fantany hoe Jesosy eo akaikiny io, Jesosy io miantona miazo fijaliana eo akaikiny io, dia zao mierika manaky moramora izy tany amin'izao dia nilaza hoe Jesosy io tsarovy arambahany amin'ny fanjakanao ianao, tsarovy arambahany amin'ny fanjakanao ianao. Dia hoe ny tompo tany andron'io no iananao amiko any amin'ny paradisy. Lioka tompo fatelo amby roapolo amby roapolo misy an'izany. Tsy mampaninona tompoko ny zavatra mety niainanao hatramin'izay, tsy maninona ny adalàna ngamba zavatra niainanao, ny zavatra isan-karazany zay nampahorinao ny hafa tamin'ny alatra ngamba, tamin'ny vonoan'olona ngamba, tamin'ny majiolahinao. Fa androany ara manapa-kevitra ianao arina zao fampianarana zao ka hitady an'i Jesosy, dia tena minao tompoka Jesosy hamonjy anao, Jesosy hanafaka anao. Ary raha mino ianao dia tsy hiala fotoana hafa ntsony ny fotoana tiany Jesosy hamonjena anao, fa na dia mity androany ity ary ianao ka miazakazaka hitady an'i Jesosy, dia mino ao fa Jesosy kosa hamonjenao. Ahoana moa ny fomba atao mba ahafahanao mahita famonjena? Bebaka amin'ny fahotana, manapa-kevitra hiala amin'ny fahazaran-dratsy, manapa-kevitra hiala amin'ireo zavatra isan-karazany zay tsy fanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao. Dia mino ao fa zao ny tompo dia andrainao tahaka ny nandraisany eny amin'ireo olona izay nivakitsika teo ambony teo. Fa za miteny averiko indray mandeha, aza miandry any ambaravarany lanitra ianao vao hosahirana, hibebaka, hitady an'ity ty, fa dia mbola tsy any ianao amin'izao fotoana hitenenako aminao zao, dia te handresy lahatra anao tadiavo Jesosy, manake mibebaka, manake hiala amin'ny fanaonao, manake hiala fahazaran-ratsinao, na inona fahazaran-ratsy afantaran'ny olona anao, dia te hiresaka aminao tompoko hoe manapa-hevitra hiditra amin'izany fanjakan'Andriamanitra zany. Ka tsy eo ambaravarana dia hotsotsoro mamba isarahana ianao sy ny fanjakan'ny lanitra, fa rehefa tonga ambaravarana ianao dia mitenin'i Jesosy manao hoe misy eseha hiditra amin'ny varavarana ety ianareo, fa maro mite hiditra, maro ny te hiditra e. Ireo karazan'olona rehetrarehetra mamonjy fivavahana ireo te hiditra daholo ireo, fa ianao manahoana ny fanapahan-kevitrao? Inona ny antenainao hoeny rehefa eo ambaravarany lanitra ianao? Ny andreny feon'i Jesosy ve hoe tsy fantatra ianao navitaiza navitaiza, mela amiko ianareo mpanao meloko, sa ny hoe misy ese hiditra amin'ny varavarana ety ianareo? Ka te handresy lahatra anao fotoana izao hararaoty hanehoana hanaovana fanapahan-kevitra tsara ny karazan-javatra rehetra mandalo eo amin'ny fiainanao. Hararaoty hanaovana fanapahan-kevitra tsara zany. Ankehitriny tsika dia mandalo amin'izao vanim-potoana sarotra momba n'ity aretiny ity, fa raha hainao ny manararoatra manatona ny Jesosy amin'izao, dia sady ho voavonjy ny fanahinao, ho voaro ny nofinao, ho voavonjy ny fanahinao, ho voaro ny nofinao raha sitrapony tompo izany. Ireo olona dia ntanany hoe voay izahay, sy ny sisa ho an'ireo sahaza ny fidirana ny fanjakan'ny lanitra koa dia Jesosy hoe misy ese hiditra amin'ny varavarana etinareo. Koa fataro ary izay heveranao ny toerana misy anao androany, dia se ho isahady fa ianao io ane mba te ho voantso hoe misy ese hiditra amin'ny varavarana ety. Tsy aza miandry ny olona ianao raha ny olona miverina andrasanao hanosika anao hiditra amin'ny varavarany lanitra ho any fanjakan'Andriamanitra. Tsisy olonanao anao an'izany, fa zaran'ny olona ary ianao mitsilopilopy eny ny fiainanao, zaran'ny olona ary ianao tsisy dikany eny ny fiainanao, fa ho iantopoko hoe manatona amin'i Jesosy, mibebaha amin'ny fahotanao. Teo hitanao fa Jesosy kosa hiteny aminao hoe ry mpanoko tsara sady matoky, natoko tamin'ny kely indrindra ianao ka ho tendreko ho mpanapaka be midira fifandimby tomponao.
Sotratsika tompoka afaka ndraiky fampianarana zany mitsotra manao sady fiadanan'ny Kristy eny ho amin'ny tokantranonao sy ho avinao engany mba enao ny anisany anapa-kevitra hiazakazaka ho aty am-piangonana hitady an' Jesosy Kristy tompo.